dia mbola mpifaliana trano no iarahana amintsika indray amin'ity anio ity andro fahenina sahady isika amin'izao fiarahantsika mianatra amin'ny tenin'Andriamanitra izao. Miarahaba ny ankizy, miarahaba ny tanora ihany koa ary ny mpianakavy dia irariana ny soa mandrakariva satria tafaraka eto indray isika. Mialohan'ny hanomboantsika ny lohahevitra amin'ity anio ity dia andeha isika hiara hivavaka. Ry Tompo Andriamanitra eo, misaotra anao indrindra izahay noho ny fitahiana rehetra, ary izany fikarakarana sy fitahianao izay atolotra ao anay izany dia hideranay anao mandrakariva. Misaotra fa afaka miaraka eto izay mianakavy handinika ny teninao, ianao mihitsy no hiteny Andriamanitra, ary aoka ny fanahinao hiasa ty amponay, aoka ny fanahinao no hanovanay, hitarika anay, hanampy ihany koa mba hizarako ny teninao amin'ireo namako, na ankizy izy ireo na tanora, niza dia hiasa amin'izy ireo ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy no hanonanay izany vavaka izany. Amen. Eny ary lohahevitra lehibe, atomotra ny andro Hody aho. Fizarana fahenina isika androany ary ny lohahevitra izay atolotra ho an'ny ankizy sy ny tanora dia hoe izao koa ve mila sasana, izao koa ve mila sasana. Tsy miala isika fa amin'ilay toko sy andininy fototra dia nijaonina toko 4:10, andininy 2 dia manao hoe lazaiko eo aminareo marina dia marina tokoa izay mino aho, ny asa ataoko no ataony koa. Izay mino an Jesosy ary izay tia an Jesosy dia ny zavatra nataony, ny fiainany no ataony ihany koa. Amin'ity anio ity dia teboka anankiray indray teo amin'ny fiainan Jesosy izay nolazainy mihitsy, izy mihitsy no nitarika ho amin'izany no andeha ho jerentsika satria hianarantsika ny fomba fiainany, hianarantsika izay nolazainy. Ny Matteo toko 4:17 no andeha ho jerentsika. Matteo toko 4:17. Raha vao nanomboka ny asan Jesosy, vao nanomboka mihitsy izy dia izao no nataony. Andeha ho vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy izany teny izany. Ary tamin'izany andro izany dia nanomboka nitory-teny Jesosy ka nanao hoe mibebay ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Vao nanomboka ny asany tokoa Jesosy dia izay no nolazainy, mibebay ianareo. Ary zavatra teny Jesosy ho ataontsika koa amin'izao fotoana izao izany, mibebay ianareo fa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Efa atomotra ny andro. Raha tamin'izany andro Jesosy izany no efa niteny izy hoe akaiky ny fanjakan'ny lanitra, maika moa fa amin'izao fotoana misy antsika izao efa atomotra ny fanjakan'ny lanitra. Mibeba ianareo, afatra izay nomeny Jesosy izany. Fa maninona re no dia mahamaika an Jesosy toy izany ity hoe mibeba ity? Fa maninona? Dia hitantsika teo aloha arak'izay voalazan'i Isaia toko 7:2 fa io fahotantsika io no mila hibebahana satria nahoana? Ny fahotantsika, ny elontsika nge no mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Voalaza ny teniny izany fa ny elon-kareo ozy izy no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra. Ka raha ohatra izany ka mitoetra ao anatin'ny fahotana isika rakizy, ry tanora namako, mitoetra ao anatin'izany fahotana izany dia tafasaraka amin'Andriamanitra isika, miverina mitohy indray ilay fisarahana izay nanomboka tany Edena. Ary fantatsika arak'izay hitantsika teo aloha fa izany fahotana izany dia ny fandikana ny lalàna, ny tsy fanaovana sitrapon'Andriamanitra. Izany ilay fahotana tokony hibebahantsika, izay hitalaon'Andriamanitra amintsika hoe mibeba ianareo rakizy, mibeba ianareo ry tanora, mibeba isika rehetra. Satria
tsisy afaka miala amin'izany isika rehetra mihitsy araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra izay efa hitantsika teo aloha ihany koa fa samy efa nanota avokoa tsisy anankiray izay marina isika eto ambonin'ny tany na iray ary. Tian'Andriamanitra nefany ny hamonjy atsika, tiany Jesosy ny hamerina amin'ny laony indray ny fifandraisana, ny fiarahana aminy dia mangataka izy hoe mibeba. Dia izao ihany no voalaza. Asan'ny Apôstôly toko 7:7-20. Asan'ny Apôstôly toko 7:7-20. Ny Apôstôly dia mbola nanohy izany afatra Jesosy izany, nanohy ireo mpianany hatramin'izay ary hatramin'izao dia mbola tsy mitsahatra manohy izany afatra Jesosy izany hoe mibeba ianareo. Andeha vakiantsika ilay asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly toko 7:7-20 inona no lazainy? Koa mibeba ianareo ka miverena hamonoana ny fahotanareo. Mila miverina aminy isika fa hovonoana indray ilay fahotana. Ireo ota izay mitoetra miraikitra amintsika tsirairay avy dia hovonoana. Dia mipetraka amin'ny fanontaniana. Ahoana ny fomba anaovana izany? Amin'ny fomba ahoana ny hamonoana ilay fahotana? Inona ny tokony atao? Satria fantatsika fa tena mila mibebaka isika raha tsy izay tsy tafaverina. Inona ny tokony atao? Tenin'Andriamanitra ihany no mamaly atsika. Asan'ny Apôstôly toko 2:9-20. Asan'ny Apôstôly toko 2:9-20 dia izao no ambarany. Mibeba ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny elokareo ary ianareo andray fanomezana dia ny fanahy masina. Inona no lazainy? Mazava amintsika very tanora namako. Mibeba ho izy ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny fomba atao rehefa mibebaka, rehefa tena resy lahatra hiala amin'ilay fahotana dia atao inona ozy? Atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary izany zavatra izany dia natorin'i Jesosy atsika mihitsy. Izy mihitsy no nanao modely hoe ahoana ny fomba hanaovana izany. Jesosy tsy mba nanota, Jesosy tsy nanam-pahotana fa tiany ho modely izy. Satria izay no lazainy, izay ataoko no ataovy raha mino ahy ianareo. Dia na dia tsy nanota ary izy dia nasehony ilay modely. Satria mety mipetraka amin'ny fanontaniana hoe ohatran'ny ahoana ary izany ilay batisa, atao ahoana ny manao azy? Dia izy mihitsy no nanoro izany. Andeha ho jerentsika ny tenin'Andriamanitra. Mateo toko 7:17-20, ny 14-20, ny 15 no ahitantsika azy. Andeha ho asesitsika ilay izy. Mateo toko 7:17-20. Ary tamin'izay Jesosy dia avy tany Galili ka tonga teo amoron'ny Jordana dia nanantona ny Jaona izy mba haninona? Mba ataony batisa. Nanantona ny Jaona izy mba ataony batisa. Toy izantsika ilay vaky teny 14-20. Dia rehefa tonga teo amin'ny Jaona izy dia ahoana hoe Jaona? Fa Jaona nandahazy ka nanao hoe izany tokony ataonao batisa ka ianao indray va no mankaty amiko? Ary marina ny tenin'i Jaona satria isika rehetra efa mpanota daholo. Isika olombelona tsisy marina na iray ary. Takatry Jaona tsara izany rakizy. Takany tsara izany ry tanora namako fa samy mpanota isika rehetra. Dia hoy Jaona hoe izany tokony ataonao batisa ianao anelay tsy mananota fa maninona ianao no manantona atao batisa? Dia novaliany Jesosy ao amin'ny 15. Inona mivaly tenin' Jesosy? 15. Fa namaly Jesosy ka niteny taminy hoe ekeo ihany ankehitriny fa izao no mety amintsika ahatanteraka ny fahamarinana rehetra ka dia nekeny izy. Ekeo ihany ozy Jesosy ankehitriny. Ekeo fa izao no mety ahatanteraka ny fahamarinana. Izao no mba ahafantaran'ny olona hoe ity no marina, ity no lalana. Izange ny modely hoy Jesosy. Satria izy nilaza fa izay nataony no ataontsika dia nasehon'ilay modely. Marina fa tsy nanota izy
fa asehony amintsika fantany fa any aoriana any dia samy manana ny heviny ny olona tsirairay. Dia naseho an' Jesosy zany hoe izao no batisa ho famelana sy fanasana ny elontsika tsirairay avy. Dia miantso antsika ny tenin'Andriamanitra. Ny asan'ny apôstôly 2:20 andiny ny 9:10. Asan'ny apôstôly 2:20 andiny ny 9:10 dia izao ny voalaza: mitsangana ary aoka atao batisa ianao ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Fanasana ny fahotana ny batisa. Fanasana ho afaka amin'ny fahotana ny batisa. Raha misy zavatra iray maloto, lamba iray maloto ka mila sasana dia mila atao anaty rano izany, diovina tsara amin'ny rano be. Dia toy izany naseho an' Jesosy: mitsangana ary aoka atao batisa ianao satria mila sasana ianao ho afaka amin'ny fahotanao. Zava-dehibe tokoa rakizy ry tanora namako ity batisa ity, ary ilaina ny mandalo an'izany mba ho afaka amin'ny fahotana. Maro isika tanora na lehibe aza efa latsaka tao anatin'ny fahotana, sampanota daholo isika, tsy misy marina na dia iray ary. Dia miantso Jesosy teny ny voalohany indrindra: mibeba, satria rehefa mbola feno heloka isika dia tsy tafaverina ny fifandraisana ary tsy afaka ny hody any amin'ilay toerana izay efa nomaniny Jesosy ho antsika. Izao ny voalaza ny Marika 9:20 andiny ny 9:10. Marika 9:20 andiny ny 9:10. Izay mino sy atao batisa no ho vonjena. Izay mino sy atao batisa no ho vonjena. Mino ve ianao? Efa nresahantsika nandritra n'izay herinandro izay fa mino an' Jesosy, ary izay mino an' Jesosy dia izay ataony no ataontsika ihany koa. Izay mino an' Jesosy ary atao inona koa? Sy atao batisa no atao ahoana? No ho vonjena. Teo voavonjy ve ianao? Antombotra ny andro. Antombotra ny andro. Teo voavonjy ve ianao? Na iza ianao na iza. Ankizy, tanora, lehibe, teo voavonjy ve? Ary izay no mahatonga an'ilay lohatenitsika androany hoe izaho koa ve mila sasana? Satria samy efa nanota isika na ankizy na tanora na lehibe, nefa teo voavonjy avokoa. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe izay mino sy atao batisa no ho vonjena. Mibeba ary aoka atao batisa mba ho sasana ho afaka amin'ny fahotana. Amin'ity ho anio ity ary Jesosy dia miantso antsika hoe mibeba. Tsy izaho no miantso tsy ny fiangonana no miantso fa Jesosy mihitsy no miantso. Mibeba. Raha teo tafaverina indray amin'ny fifandraisana tanteraka amin'Andriamanitra, raha teo azo vonjena ka hody any amin'ilay fiainana sy toerana izay efa noman'i Jesosy antsika, dia mibeba. Andeha isika hibebaka ary andeha atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mba ho vonjena isika tsirairay avy. Tapa-kevitra ve ianao amin'ity anio ity? Manana fikasana no amin'izany ve ianao amin'ity anio ity? Andeha ho entintsika mba afaka izany. Hitalahoantsika amin'i Jesosy mba ho tehirizina izany, mba ho arovana izany fanapahan-kevitra izany, ka rehefa tonga ny fotoana dia hiditra amin'izany batisa izany ianao. Andeha isika hiaraka hivavaka. Tompo malalo, misaotra anao hatrany izahay. Nomenao izao fotoana mamy izao. Fotoana ahafahanao niresaka taminay, nampafantatra zavatra betsaka taminay, nampatsiahy anay ihany koa izay tokony ataonay, dia ny fibebahana izany. Misaotra anao Jesosy fa naseho anao anay ny modely, dia ny modely ny fibebahana, ny anaovana batisa anay mba hanasana anay ho amin'ny fahotanay. Nasehonao izany niaraka tamin'ny Jaona,
mba hatanteraka ny fahamarinana rehetra. Misaotra indrindra Jesosy eo. Amin'ity anio ity dia tapa-kevitra izahay. Tapa-kevitra fa hibebaka ary ho sasana ny fahotana. Andriamanitro, te hirizo izany, arovy izany, mba ho tanteraka ny batisa afaka fotoana fohy amin'ny andro izay voatendry. Andriamanitro, mangataka ny fitarianao hatrany, mangataka ny fanahinao masina mba hiasa amin'ny tanora, amin'ireo ankizy izay efa mahatsiaro izany. Miasa amin'ny tsirairay avy aminay Jehovah, ho an'ny lehibe koa. Ary aoka ny fitarianao dia mba ho tsapanay mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesosy no hanonanay ny vavaka. Amen. Dia hatreo indray ara ny fiarahantsika tamin'ny anio ity, ary inoko fa nandray fahalalana, nandray tombontsoa isika tsirairay avy niza niza, ary ataoko fa miaraka mifandinika ny mpianakavy ao atokantrano na any amin'ny toerana izay misy atsika tsirairay avy. Dia mirary soa sy ny fitahian'Andriamanitra ho atsika rehetra. Mandra-piona indray ary.